Miarahaba ny malagasy rehetra tratry ny Pasika. Ireto avy ny antontanisa voaray avy tao amin'ny réanimation médicale nandritra ny andron'ny Pasika sy ny alatsinain'ny Pasika lasa teo. Mahakasika ny intoxication aiguë na vokatry ny zava-pisotro misy alcool ny andron'ny Pasika dia miisa 5, ny lehilahy 2 ary ny vehivavy 3. Ny alatsinain'ny Pasika kosa dia 5 ihany koa fa ny lehilahy 4 ary ny vehivavy 1. Mahakasika ny tentative de suicide kosa ny andron'ny Pasika dia tsy nisy mihitsy io tranga io, fa ny andron'ny alatsinain'ny Pasika kosa dia 2 ny vehivavy ary 1 ny lehilahy. Mahakasika ny maladie diarrhéique dia tsy nisy mihitsy ny andron'ny Pasika, fa ny alatsinain'ny Pasika kosa dia nisy lehilahy 1 ary vehivavy 1 tratran'ny intoxication alimentaire. Ny isan'ny fahafatesana moa dia tsy nisy ny andron'ny Pasika, fa ny alatsinain'ny Pasika kosa dia nisy vehivavy 1 maty. Mahakasika ny antontanisa voaray avy eo amin'ny sampana vonjena na ny service d'urgence moa zany dia miisa 720 ny consultation ary 740 ny hospitalisation ny andron'ny Pasika sy ny alatsinain'ny Pasika. Raha noharina tamin'ny taon-dasy izany dia niena ny consultation sy ny hospitalisation. Ny isan'ny fahafatesana kosa tao amin'ny service d'urgence dia 1. Dia izay ny antontanisa voaray tamin'ity fankalazana ny Pasika sy ny alatsinain'ny Pasika ity. Saotra to. Firy moa le ny tonga ny Pasika natao amin'ny vonjitaitra? Ny Vonjitaitra. Firy le fitambarana? vonjitaitra. Le izany teny tonga le vonjitaitra tsy voatonga. Sorry. Vonjitaitra moa le ohatran'ny inona moa izy? Tsy izany izy. Vonjena iny fa ny ankiray vonjitaitra. Zara roa le ata miazo zerako. le ao amin'ny réanimation. Zay. Ny inona izy? Firy ny fitambaran'le tonga an'iza fahasalamana? Tato vonjy tao amin'ny réanimation médicale. Sorry. Consultation 10 ambin'ny folo.